Miara-miasa ny commune, ny FDL io. Zany hoe zay misy toeragna dimy ny misy fotodrafitrasa zay nataony FDL hita amin'ny commune urbaine Nosy Be. Agny amin'ny tegna amin'ny Nosy Be vatany, hoe arrondissement Befotaka, Antsatrabevoa, fanaovana réhabilitation ny CSB. De agny Bemagnondro, bureau ny délégué au maire arrondissement Bemagnondro, aroe zay. Fahatelo, ao amin'ny arrondissement Jamanjary, fagnamboarana pavé miditra amin'ny bazary Dar es Salaam. Faefatra, fagnamboarana pavé amin'ny lalagna tsy mampatsy ampijaly olo, mampitohy ny ato avy ambanin'ny hôpitaly ato de mampitohy amin'ny ambadiky mandeha agny amin'ny Seimady, efatra. Fahadimy, de eto Bangorigna no nagnanaovagna farany. Fa ny aty Bangorigna moa, ny mahakasiky panneau solaire, zany hoe tsy managna courant ny aty amin'ny arrondissement Bangorigna, nefa asa maro. Fa nisy taloha moa mampiasa moteur groupe électrogène, kanefa groupe électrogène mitariky mampidriky dépense be amin'ny carburant, de aveo mety misy panne, na olombelogno fo mahay marary itsaka moteur anamboarin'ny tagnan'olo mahay simba, de fa sahiragna magnano asa. De nitapahanefa aleo atao le asiagna le courant zegny mba avy amin'ny herin'ny masoandro. Ka ny niany vita le asa teo, de niany nagnano réception ny asa zay natao eto Ampangorigna. Ny volan'ny FDL, 15 millions d'ariary isaka ny arrondissement, 15 millions d'ariary io le plafond io farany ambony zay.